Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmena, box 15 sy box 37. Sardine Atlantique, ilay sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tiana rehetra. Sardine Atlantique, manolotra anao ny logité. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny loko sy rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava fa tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana amin'ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pona, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita no miady amin'ny coronavirus. Blossom White manolotra anao ny logité. Blossom White dia amin'ny vidiny roanjato sy arivo ariary. Ye! Misy iprime madoly zay ale andrangà Tanantsirabe tamaga majoenga Pampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat Investissez dans une valeur sûre. Uprime manolotra anao ny logité. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous présente logité. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau déodorant compressé Ushuaïa. Université SM, une des grandes universités à Madagascar. Université SM manolotra anao ny logité. Université SM, dignité, créativité, qualité. Madula Landava miaraka amin'ny l'art. Cool. L'art manolotra anao ny logité. Tiara manolotra anao ny logité. La saveur ultime des fruits. 5G Batelma, des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Zoma 10 novambra araka amin'ny roapolo sy roa arivo tonga soa tompoko atao anatin'ny fampalam-baovao eto amin'ny Dreamin amin'izao takariva izao avy hatrany dia atolotra anao ireo lohatenim-baovao. Manome feim-potoana iray volana ialan'ireo mpivarotra tsy manaja ny fahadiovana eny Analakely ny komina Antananarivo tsy mbola fantatra ny toerana hamindrana azy ireo aorian'izay. Covid-19 eto Madagasikara efa manantanana ny fiatrehana ny andiany fahatelo tsy ny ara-pahasalamana loatra no tena atahoran'ny olona fa ny fiverenana amin'ireo fepetra rehetra. Rahampitso ny fotoana eny Antsahamanitra miaraka amin'ny momota sy ireo vahiny manokana nasaina ampifaly ny ankizy ao anatin'ny hetsika izay karakarain'ny Canal 7 Ivantsy. Any ivelany dia mitazona hatramin'ny farany ny famerana ny solika vokariny tsy ohatry ny 4 barila isanandro amin'ny volana Desambra ho avy izao ny OPEP. Misa 70 ireo hiatrika fifantsana rahampitso eny amin'ny plaza Ampeflo izay andray anjara ao anatin'ny K-pop cover competition. Avy dia andeha isika hiditra avy hatrany ao anatin'ireo vaovao isan'ny misongadina tamin'ity androany ity anasako anao aritra hijery izany hatramin'ny farany. Saika andrava ny toeran'ireo mpivarotra amoron-dalana manodidina Analakely omaly alakamisy teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra noho ny tsy fahampiny fanajan'izy ireo ny fahadiovana eny an-toerana tsy nanaiky anefa ireo mpivarotra ireo fa dia niady mba hitsinjovana ny fitadiavana sy ny fameloman'izy ireo ny ankohonana nandray ny fitarainana ny teny anivon'ny komina saingy iray volana ihany aloha no feim-potoana nomeny ireo mpivarotra ireo izany hoe hatramin'ny volana Desambra ho avy izao tsy mbola nampanantena ny toerana hamindrana azy ireo ny teo anivon'ny fiadidiana ny tanàna Ainarabarisoa sy Rivinirina Tekaleho no teny an-toerana.
hatramin'ny volana desambra izao no fe-potoana farany ahafahan'ireo mpivarotra amoron-dalana manodidina n'Analakely mitazona ny toerany rehefa tsy nanaiky ny fandravana saika ho ataon'ny komina Antananarivo renivohitra ho malalaka misy izy ireo. Raha ny fanazavana voalaza fa tsy manaja ny fahadiovana eny an-toerany ireto mpivarotra ireto izay no antony hanesorana azy ireo amin'ny toerany. municipal nanala tsy fivoronana efa nesoriny dia tady vavolana zay niady nyfamalika niangataka tamin'ny commune zao zay naveriny ihany fa nangataka fandaminana izy dia zay vonina metaka fitera taminazy hoe andamina hoe anaraka zay tena taona mamelana mampandeha tongotra zay a vonina zay amafany lalana misisiny fariva rehefa mirava avy mivarotra manomboka androany zay zany averiny mivarotra na ena ny tsena rehetra mitovy amin'ny talotra eny fa efa lasa kelikely be vatsasany ngamba sisa tamin'ity tsisy trottoir mijanona ohatra zao fa zao izy zao fa misy trottoir fa miaina amin'ny fiainany vaovao. Nankasitraka ny CEA ary milaza ny anaiky sy hanaja ny fandaminana rehetra ireto mpivarotra manodidina Analakely voakasika ity raharaha fanadiovana ny tanàna ity. Saingy mangataka kosa izy ireo ny mba hisian'ny fotodrafitrasa vaovao andraisana azy ireo rehefa miala afaka iray volana. Izay ety Analakely ihany no toerana takiny. Voalohany aloha raha amin'ny zavatra misy eto amin'ny toedrava misy amin'ny firenena tsy mbola zakatsika eto mihitsy zany tsisy mpivarotra amoron-dalana izany. Raha ho anareo manokana mpanao gazety nareo aleo sary hatrany ambony ihany ka hatrany dia jereo hoe firy ireo olona ireo maiza daholo zany izay rehetra rehetra. Izany hoe vahaolana maharitra mihitsy raha esorina eto izay tsy fidina mety ingeny hijanona eto fa noho ny tsy fisiana asa sy misy zavatra atao dia tsy maintsy eto zany izay aloha mahita ny sakafo hoanay androany. Zay zany ny antony hijanonana eto dia netaetanay mba hijeranay ny firenena hijeranay mihitsy zay voakasika zao rehetra rehetra zany fa vahoaka majinika zay fa tsy fidinanay ny varotra eto. Ezaka ity fa nilavitresaka zany mba tadiavinay hoe mba vahaolana maharitra tsy hoe teto zay ny mivarotra dia ho alefa any ambanivohitra fa eto zany mba mety aminay dia mba mangataka fotodrafitra sa eto zay eto ny namelomanay namey izy hoe hatramin'ny desambra. Efa miisa anarivo ny ireo mpivarotra kasaina ho esorina ety Analakely ireo raha ny tomba nanambaran'izy ireo ary samy efa nanajary ny toerany an-taonany maro avokoa. Mbola tsy nahazoana fanazavana mazava ny tena antony fandravana kosa nefa ny teo anivon'ny komina Antananarivo renivohitra. Mahery ny roanjato nisan'ireo mpamonjy vona miasa eto Antananarivo tsy mifanaraka amin'ny filan'ny vahoaka eto intsony nisan'izy ireo raha ny fanazavany tompon'andraikitra toraka izany ihany koa ny isan'ireo mpitandro ny filaminana dia ny polisy munisipaly raha ny fanaraha-maso izay nataony teo anivon'ny komina Antananarivo hatrany misokatra hatramin'ny faran'ny volana desambra izao no ireo ny fisoratana anarana izay ho an'ireo maniry Silina dia hiditra ho polisy munisipaly na ihany koa hiantsehatra eo amin'ny asa famonjena izay sahan'ny sampana mpamonjy vona. Tsioreny Manivison sy Rivinirina Tekaleo. Tsy maharaka ny filan'ny vahoaka Antananarivo intsony ny mpamonjy vona miasa eto andrenivohitra. Ampitomboina ny mpamonjy vona miasa ka misy ny fandraisana mpiasa vaovao miisa zato amahana ny olan'izy ireo. Ilaina ny mandranto olona hiditra ho mpamonjy voina satria eo ampametrahana ireo tombony mpamonjy voina isika eo amin'ny boribory tany anakenina. Amin'izao fotoana izao isika dia miaina ao anatin'ny tsy fahampian'ny olona na dia betsaka ary ny tiana atao dia noho izay tsy fahampiany izay dia izay tratra no atao. Maro isika no mieritreritra hoe mila asa ny mamonjy voina ary ataoko hoe raha mindrana ny teny baiko vocation ihany koa izy ka manasa an'izay lina manainga an'izay mazoto. Manoloana ny fitombon'ny mponina eto Antananarivo tsy mahinika ny asa atao anivon'ny komina Antananarivo renivohitra ihany koa ireo polisy munisipaly hoy ny tompon'andraikitra. Misy araka izany ny fandraisana polisy munisipaly miisa 5 amin'ny fitopolo anampy amin'ny fandaminana ny rarà eo anivon'ny komina Antananarivo. Isan'ny mponina eto Antananarivo dia misondry isan'andro na ny mponina na ny mpivezivezy. Raha ny isa ankehitriny eto am-pelantanany tsika ka miasa ho an'ny vahoaka
dia tsy ampy velively na dia le amin'izao raha ampitomboana folo dia mbola tsy ampy velively ka izay no mahatonga ny tanànan'Antananarivo mandray mpandraraha ato amin'ny polisy munisipaly sy amin'ny vozona mpamonjy voina. Misy araka izany ny fisoratana anarany idirana hiasa eo anivon'ny mpamonjy sy ny polisy munisipaly hiasa eo anivon'ny komuna n'Antananarivo renivohitra ka hifarana hatramin'ny faran'ny volana desambra ho avy izao. Fa manantanina amin'ny fiatrehana ny onja fahatelo amin'ny valinaretina Covid-19 indray i Madagasikara raha araka ireny tranga izay notanterina ho nisy tany amin'ny faritra Menabe any Morondava ireny. Betsaka sahady ireo izay manahy ny amin'ireo fepetra tsy maintsy horaisina tahaka ny fiboana izay mitondra ny amin'ny fitsaharany asa fivelomana andavanandro raha sanatria misy ny fiverenana izay valinaretina izay anjarany fitondram-panjakana nefa no manara-maso sy izay manao ny fampiarana entitra amin'ny fanokafana ny sistany ho ireo sendranay tamin'ity andro an'ity mba tsy hiverena ny fiboana indrindrindrindra ry nafa ny Sosy Stefan Rakotomalala indray mitondra izay vaovao izay. Samy matahotra ny amin'ny mety hiverena ny andiany fahatelo amin'ny fiatrehana ny Covid-19 avokoa ny ankamaroan'ny rehetra. Sarotra niverina ao anatin'ny amehany indray satria ny fatiantoka nateraka ny fiboana tamin'ny taon-dasa aza mbola tsy voarina mandraka androany. Ny fanajana ny fepetra aloha no vahaolana anoerana izany hatreto raha ny nambaran'ireo olona sendranay ny maraina teo. Mitaitaina ianao satria ao an-trano dia inona ary no hohanina. Ianao tsy afaka mivoaka an-trano ianao ny aretina tsy hoe manakaiky ve sa ahoana ilay izy tsy hita mivaingana fa zavatra hoentin'ny rivotra. Tena mafy mitahotra tsy maintsy misy foana ary tena matahotra mihitsy fa zay miezaka zany mitandrina dia raha zao atao aloha zany dia manao vaksiny tena mety amin'izay mba maivamaivana koa fiantraikany raha sanatria ka tratrany zany atao hoe Covid-19 amin'ny fiverena fahatelo amin'izao fotoana zao zany. Eo amin'ny fitadiavana aloha mafy dia mafy tokoa ny fiantraikany tamin'ny reny fotoanany fiobeana tanteraka ireny kanefa nirahana zaka teo moa ireny akakireny nefa tena mbola mafy mbola manarina an'ireny zany resaka fitadiavana amin'izao fotoana izao dia ngamba mino fa ngamba tsy ho tratran'ireny intsony amin'ity kosa fa mba mety mba ilamina. Ny fisokafan'ny sistany no isan'ny mampanahy ny maro ny amin'ny mety hiverena ny Covid-19 eto Madagasikara indray. Tokony handray fepetra entitra ny fanjakana ny amin'ny fizahan'ny foton'ireo olona mivoaka sy miditra eto amintsika. Vao maika mantsy isedra fasahirana nagoavana kokoa isika raha toka hiverina ny sistany indray raha ny fanazavana. Nisy ihany anefa ireo olona nitsipaka ny fanokafana ny sistany izay. Miankina any amin'ilay mpitondra antsika foana io satria na inona fomba fiatrehan'ny vahoaka malagasy ane tsy afaka ny andao-danitra hoe tadio tsara fa mpitondra ihany mahita ny solution. Ho ana manokana zany aloha ny solution dia hoe tsy tokony hovaina aloha ilay sistany satria na tsisy arany ny Covid tadio fa ny aretina tsy maintsy misy. Ny fahitana anazy aloha zany ny any fireneny dehibe fa ohatra mahino zao zay Alemana moa any zao efatra alina isan'andro marary dia tsy haiko na firy arivo izy eo zao no maty. Efa manomboka mampitaitaina ny eto Madagasikara indray zao. Ohatrana aloha zany nitaitaina satria le sistany misokatra ny vahiny ho tonga tsy hay izy na mitsoka aretina ny any na ahoana dia hitondra aretina eto an-tanàna. Tena tsara aloha zany dia mila ajaina le zay rafitra apetraka. Le rafitra apetraka moa indraindray goragora ihany izy ireny indraindray efa nahiboka tary amin'ny hotely hono avy eo mitsoka indray. Ireny no tena zava-doza ho antsika dia mila entitra tena entitra zany amin'ny resaka fanapahan-kevitra fa tsy goragora zany hoe maivamaivana ilay izy dia avela indray avy eo fa mila tena fehezina tanteraka mihitsy zany hoe 40 jours misy 40 dia tena dina mihitsy izy aloha miandro fotoana hoe afaka mandeha nareo vita ny test rehetrarehetra zay natao dia afaka mivoaka izy dia malalaka tsara mba mampilamina antsika koa zay no vahoaka rehetrarehetra ny miara sahirana lasanatria ka hoe mbola isy mafy be ohatran'le zavatra nisehatra amin'izay ireny. Hatreto aloha tsy fantatra mazava intsony izay tena fivoaran'ny valanaretina eto amintsika. Efa ho herinandro maro mantsy izay tsy naraisana tatitra mivoaka isan'andro toy ny tany aloha intsony tao amin'ny pejin'ny ministeran'ny fahasalamana sy ny tao amin'ny haino aman-jery mpanjakana.
Any ivelany mampana indray ihany koa ny fianakiny Covid-19 raha ho Croatie, firenena izay manana taha ambany indrindra amin'ny fandrakofana izay mifandray amin'ny fanaovam-baksiny raha ho Eropa manokana. Manaitra ny mety ho fiombony izay Covid-19 izay ny avy eo anivon'ny OMS, afatra izay miantefa sy fanairana ho an'ireo firenena tafiditra ao anatin'ny vondrona Europeana, izy ireo izay hiditra amin'ny onja fahaefatra amin'ity aretina ity. L'Organisation mondiale de la santé. Ny firenena Europeana indray no lasa fohy be ny valina aretina Covid-19 maneran-tany raha nambaran'ny Italen'ny OMS ao Eropa. Akaiky indrindra amin'izany ny fahamaroany tany tranga vaovao marina ao Allemagne ao Maly izay tafiakatra hatrany amin'ny 7,703 alina tao anatin'ny 420 ora monja. Ny volana Desambra 2020 no nahitany izany farany. Firenena 320 ao anatin'ny faritra Europeana no tena atahorana raha toa tsy misy fepetra entitra ho iatran'ny Italen'ny OMS ao Eropa dia heverina hahatratrany amin'ny 10 hetsy any ny isan'ireo fatin'ny Covid-19 ao Eropa fotsiny amin'ity onja fahaefatra ity. Nambaran'ny rafitry ny firenena mikambana hatrany fa ny fanalefana ny fepetra sakana ara-pahasalamana tamin'ireo firenena sy ny tsy fahampiany tany fanaovam-baksiny no antony mampiakatra izao tranga vaovao izao. Ny tombo avy roeny vokatrio ny isan'ny marary raisy nen'ny hôpitaly tao anatin'ny herinandro raha ny tatitry ny OMS hatrany. Efa nioarana ny alatsinainy lasa teo ihany koa ny 5 tapitrisa isan'ireo lavon'ny Covid-19 maneran-tany. Ny iray faingo 4 tapitrisa tamin'ireo matin'ny Covid-19 ireo dia tao Eropa avokoa. Atao ny festival Manga Manga dia ho tanterahana rapitso eny amin'ny plaza Ampeflo indray ny fifantsanana ahafahana mandray anjara amin'ny K-pop cover izay karakarain'ny Dream In. Raika amby 70 no isan'ireo mpifaninana voaray hatramin'ny fotoana izay nifaranan'ny fandraisana ny anaran'ireo lina izy ireo izay hiatrika ny fifantenana amin'ny sokajy hira sy ny dia izay amin'ny K-pop cover azy izay moa izany dia cover no ataon'ireo mpandray anjara ireo ivo amin'ny folorany vavahady eny amin'ny plaza Ampeflo ka anentanana ireo mpakafy rehetra tonga anohana azy ireo. Miisa 70 ireo mpihira sy mpandihy hiatrika ny K-pop cover competition ny faninany amin'ny plaza Ampeflo raha ampitso sabotsy 9 novambra. Fifananana hira sy dihy koreana amin'ny fahaizan'izy ireo manokana no tanterahana mba hanomezana fahafampo ireo mpankafy ny kolontsaina koreana eto Madagasikara. Efa raha ampitso sahady ny fifantsanana ny fifananana K-pop cover competition izay karakarain'ny Dream In. Mariana moa fa tafiditra ao anatin'ny hetsika Egyo Show io fifananana anankiray io izay ahitana skady anankiroa, misy ny song cover ary misy ihany koa ny dance cover. Ny fisoratana anarana moa dia efa tapitra tamin'ny sabotsy 17 ny volana oktobra lasa teo. Raha ampitso no fotoana ifanomezantsika hijerenan'ireo mpandray anjara rehetra amin'izany fifaninanana izany. Ankoatran'ny fifaninanana natao ho an'ny rehetra ihany koa ny K-pop cover competition ao amin'ny plaza Ampeflo raha ampitso. Entanina araka izany ireo mpankafy K-pop rehetra ho tonga anohana ireo mpifaninana na ireo tsy mpankafy aza fa liana sy te hiala voly dia raha ampitso sabotsy no fotoana. Isy vahina saina hanafana ny sehatra ankoatra ireo mpifaninana mba hanomezana fahafampo ny mpijery ihany koa. Zany izay dia efa manasa sahady tsy manasa sahady fa efa manasa an'ireo na havana na tapaka na namana ho avy anohana an'ireo mpandray anjara rehetra amin'io fifaninanana io. Eto antoerana zany hoe ety amin'ny plaza Ampeflo no totosaina io hetsika io. Ny hetsika dia manomboka amin'ny 10 ora sasany maraina. Ny raha ampitso ihany koa dia tsy hoe ny mpandray anjara ihany no handray anjara fa na publika ary dia anao fiarahana mandihy kely hiaraka aminay zany hoe isy animation eo ho an'ny publika raha toa ka hoe tsy mandray anjara amin'izay fifananana izay ianareo. Dia misy ihany koa ny vahintsika na mpandihy na mpihira misehatra anatin'izay tontolon'ny K-pop izay. Manomboka amin'ny 10 ora maraina dia efa misokatra ny vavahadin'ny plaza Ampeflo raha ampitso ho tonga eny an-toerana handray anjara amin'ny K-pop cover competition io ihany koa ny Egyo Shop ho an'ireo manisy ny anjifa ireo kojakoja maro samihafa manodidina ny K-pop ary isy toeram-pisakafoana koreana ihany koa eny an-toerana. Manasa ny rehetra ary ho tonga fa 2,000 ariary monja ny vidim-pidirana.
Fa misy voka-dratsy lehibe amin'ny toe-karena eto Madagasikara ny firoboroboan'ireo asa izay sokajiana ho tsy manara-drafitra na ilay antsoina hoe travail informel eto amintsika araka ny antotanisa izay navoaka ny ONEF, Office national de l'emploi et de la formation izay ratsa mangaiky eo anivon'ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa ary ny lalàna sosialy dia tsy manara-drafitra avokoa ny 5.20 faingo iray isanjaton'ireo asa eto Madagasikara ary ny 5.27 isanjato amin'izany dia mbola eo amin'ny sehatra tsy manaraka rafitra ihany koa sy araka izany ny paikady izay entina ampihenana ireo karazana asa ireo araka ity fanadihadiana nataony Ainarabarisoa sy Rivinirina Tekaleo ety. Tsy manara-drafitra avokoa ny 5.20 faingo iray isanjato ny asa eto Madagasikara. Voka-pikarohana izay navoaka ny ONEF, Office national de l'emploi et de la formation eo anivon'ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa ary ny lalàna sosialy izany. Araka ny antotanisa voalaza io dia misandrahaka manerana ny Madagasikara mihitsy ny asa tsy manara-drafitra na ny emploi informel. Anisan'ny mampitotongana ny lafiny ara-toe-karena eto amintsika nefa izany ka tokony ho fehezina aingana hoy ny minisitra. Ezaka miandalana ary lavabe no atonga an'izany hoe ampanara-drafitra ny rehetrarehetra zany satria ny ekonomintsika amin'izao fotoana izao dia mbola be dia be tokoa ny ampany amin'izany tsy manara-drafitra izany. Mbola izay ny ainana amin'ny fiarikarenantsika amin'izao fotoana izao ka dia izay ny ezaka atao ka tsy maintsy manomboka aloha amin'ny fanadihadiana ny ahitana an'izany zavatra izany ka ny atao androany izany dia nivokatra izay fanadihadiana izay nataony ONEF. Efa betsaka ny ezaka nataon'ny ministera raha tsy teny ohatra ny fiarahana miasa amin'ny CNAPS zay sapandrara organisme eo ambany fehen'ny ministera ihany koa moa zany dia miezaka ny manatona sy mizahy fotsiny ireny entreprise reny satria na dia eo koa raha ny ohatra ny hoe hita maso fa hoe formel fa hoe ara-drafitra dia tsy ara-drafitra ihany izy. Ankoatra io firoborobon'ny asa tsy manara-drafitra io mbola 5.27 isanjato ihany koa ireo sehatra asa tsy manara-dalàna na ny secteur informel izay tsy ahafahan'ireo mpiasa mahazo ny zony sy ny fiahiana ara-sosialy tokony hositrahany toy ny CNAPS sy ny OSDI raha ny fanazavana hatrany. Ny tsy fisitrahan'izy ireny ny fiahiana ara-sosialy dia efa anisany mamparifo azy tanteraka indrindra koa moa fa ny fampanajana ny lalàna zay tokony iainana dia anisany mahavoa mafy azy. Voarintsika te koa fa hoe tsy ny olombelona ihany no voa mafy amin'ny fivoaran'le sehatra secteur informel io fa hatramin'ny toe-karena ary za mino fa ary ekeko fa maneran-tany angamba tsy misy firenena handroso raha ohatra ka miantehitra amin'izay fivoaran'ny secteur informel zay. Hanomboka araka izany ny fanamafisana ny paikady entina amehezana ity asa tsy manara-drafitra mihamazovana eto Madagasikara ity. Izy fanadihadiana ifotony ahafahana mandray andraikitra amin'ny fanatanterahana izany iarahan'ireo mpiara-mombona antoka rehetra eo anivon'ny ministeran'ny asa sy ny fampananana asa ary ny lalàna sosialy izay tohanany OIT na ny vondrona iraisam-pirenena momba ny asa. Fa mbola maro ny sakana izay tsy mampandroso ny tontolon'ny fandraharana raha ny eto amintsika efa betsaka nefa ireo tanora no liana te hiditra amin'izay sehatra izay izany indrindra no nahatonga ny fikambanana iray hanosika azy ireo amin'ny alalan'ny fanomezana fiofanana ho an'ireo tanora te hivoatra eo amin'ny sehatra izay fandraharana izay. Rina Fanirisoa sy Stéphane Rakotomalala no hitatitra ny andindiny. Betsaka ireo tanora no roboka amin'ny tontolon'ny fandraharana. Mbola maro anefa ny olana sedrain'izy ireo indrindra eo amin'ny fanatsarana ny kalitaon'ny fahaiza-manao. Izay sakana voalohany ho an'ireo tanora misehatra eo amin'ny tontolon'ny fandraharana eto amintsika raha ny fanazavana. Ny olana aloha voalohany indrindra le hevitra be da be dia ny te handraraha daholo be da be efa mitombo izao ny isan'ny olona te handraraha fa eo amin'ny kapasite ny fahaiza-manaony ny ataony mila ampiana ary ny fisokafany amin'ny tontolo ivelany mba ahafahany manatsara izay vokany izay mba ahafahany mahita hoe ohatry ny ahoana ilay atao hoe kalitao izay ngamba no tsy ampy amin'ny fandrarahantsika eto Madagasikara.
ankoatra izay dia sakana ihany koa ny tsy fahatokisantena eo amin'ireo tanora-pandraraha eto amintsika azo atao tsara nefa ny mampivoatra izany amin'izay eo ampelantanana efa misy ny mpampiofana manokana amin'ny fifehezana ny tontolon'ny fandrarahana eto amintsika amin'izao abetsaka ny lafiny miabo ho an'ireo tanora nanatrika izany hatramin'izay fotoana nisokafandra ny fanazavana dia ny zavatra hita dia ilain'ny mpandraraha malagasy tena ilain'ny mpandraraha ny miofana satria eto Madagasikara dia misy ny ataoko hoe fianarana ao anatin'ny sehatra ny asa fa azoko tenena hoe tsy misy ny fianarana ahafahan'ireo manana tetika asa andrara dia hita hoe nisy vokatsoa nisy vokatra tsara satria raha ny ataoko hoe impact hitanay tao anatin'ny isa-taona moa zany dia misy ny hoe fiakarana atao hoe chiffre d'affaires misy ny fiakarany koa amin'ny atao hoe bancarisation na épargne ho an'ireo mpandraraha izay nandalo fiofanana teto aminay nikarakara fihaonana ho an'ireo tanora-pandraraha moa ireo mpikarakara amin'ny herinandro avy mpandraraha sy mpanjifa tompon'andraikitra ny lohahevitra hovoizina mandritra ireo fotoana ireo natao izany mba hahafahana mijery olana sy mandroso vahaolana mifanaraka amin'izany trany ny fanazavana trany fa misy 10 ireo olona voan'ny diabeta izay manaraka fitsaboana maimaim-poana eny amin'ny Amadiara ny tatitrany ataon'izy ireo efa tsy mifidy salatona intsony ny olona voan'izay diabeta izay fa dia hatramin'ny zaza enim-bolana aza dia efa misy voa raha ny fanazavana nataon'ireo mpandray an-tanana n'ity aretina ity tsara ho fantatra fa dia ankalazaina amin'ny 14 ny volana novambra ho avy izao ny andro maneran-tany iadina amin'ny diabeta tsy horeny manifison eo amin'ny rindran-tsary ny Stéphane Rakotomalala. Hatramin'ny zaza enim-bolana no efa voan'ny diabeta ka nanaraka fitsaboana etsy amin'ny Amadia raha ny fanazavana. Mila tohizana hatrany ny fitsondromana insuline sy fanaovana test hypoglycémie anaraha-maso ny fivoarany toe-pahasalaman'ireo olona voan'ny diabeta. Ny hamantarana azy moa amin'ny ankapobeny zany ny hamantarana ny diabetika ny hoe miakatra le diabeta dia mipipi matetika le olona mery misotro rano be izy raha mipipi izy dia misy tangorona ny vitsika ny mipipi an'iny satria mamy be mipipi matetika izy mery misotro rano izy dia memai kely foana izy tentan-kanina be nefa izy amin'io fa memai fa io an'le teneniko teo mampalahelo any abetsahany diabetika tsy tonga ety aminay ety raha tsy efa tonga le voka-dratsy ny diabeta ohatra hoe efa tapaka lalandra izy vao tonga ety efa jamba efa manomboka tsy mahita amin'ny maso vao tonga ety efa manomboka mipotra feriferisakazany any amin'ny tonga vao tonga ety. Mitoetra ny fitsaboana ataon'ny Amadia ho fanampiana ireo olona voan'ny diabeta misy sady mialina ireo olona manaraka fitsaboana maimaim-poana sahan'izy ireo raha ny fanazavana. Amin'izao fotoana zao zany tairana ny olona hoe ndao re mba hampindra diabetika ireto mba azo fitsaboana tsara zany. Be izy eo efatra isanjato ny fatapatatra fara amin'ny totanisa totanisa ngamba efa tena be lehibe antsika malagasy ny diabetika zay tsy azo tsinitsinyavana satria tena vesatra ho an'ny fiarahamonina zany jamba zany vesatra ho antsika zany tapatongotra sy ny karazany zany vesatra be zany dia zay ny hoe anairana an'le olona zany raha amin'ny fankalazana zany ny andro amin'ity taona ity zany dia isy ireo fitiliana maimaim-poana isaky ny centre-ny Amadia era Madagasikara ny fitiliana maimaim-poana. Isy ny fanamariana ny andro maneran-tany adina amin'ny diabeta ny 14 ny volana novambra izao ka manentana ireo olona hanao fanatanjahantena ny mpitsabo hisorohana ny aretina diabeta. Fa CSB2 maro ihany koa amin'izao fotoana izao no tsy araka ny fanjakana intsony ny fanaraha-maso azy na dia eo aza ny ara-pitaovana dia isan'ny olana ary tsy zarizary ihany koa ny arak'olona indrindra fa ireo izay toeram-pitsaboana ifotony any amin'ny faritra raha ny fanazavana manjary ireo mpamatsy vola no misahana ny ankamaroany ireo fanamboarana sy fanarenana ary ny fikarakarana n'ireo tobim-pahasalamana ireo raha ity fidinana ifotony ataony Rina Fanirso eo amin'ny rindran-tsary ny Dolphe Rakotiny aina ity. Amandringa ny ankamaroany CSB2 any amin'ny faritra raha ny fitarainana nataon'ireo mpitsabo tao amin'ny faritra Diana abetsaka ny fitaovana no tsy zarizary amisedra fahasahiranana goavana ihany koa ireo mpitsabo eo amin'ny fitantanana ny toeram-pitsaboana noho ny tsy fahampianarak'olona. Somary rythme be
zay vavikely ohatry zao menaka moa mbola kelikeliko dia fatigue ohatry manao surcharge de travail kely zay indrindray ny activité-ny rehetra mandeha daholo na dia hoe zay vavy eto voeny tsara ny marary mandeha daholo ny activité ny fanabeazanaizana ny tema rehetrarehetra zay ataony CSB zany mandeha tena matetika misy moa ny marary moa ny avan'ny accompagnant le indraindray dia diabiny eo zay vaviny eo dia manome tsiny kely dia mpanaraka zany fa ezana manazava andry zareo hoe satria moa zay anakoa voaray daholo nareo androany na somary miandriandry kely. Tahaka izay ihany koa ny any amin'ny toeram-pitehirizana fanafody olona iray monja no miandraikitra ny fagedi sy ao an-tsiranana voalohany na izany aza mbola ampy ny tsabony any aretina mandalo teo an-tsiranana renivohitra aloha hatreto ny fanafody ao raha toa ka lany ny tahiry dia mifampitsinjo ny toeram-pivarotam-panafody any an-toerana saingy avy amin'ny fanjakana amerikanina amin'ny alalan'ny USAID avokoa ny ankamaroany izany fa ampahany vitsy monja no avy amin'ny fanjakana malagasy. Ny fagedi zany manana olana eo amin'ny matériel zany ohatra hoe matériel informatique comme imprimante iny zao tsy manana fagedi dia mandeha magnano impression any cyber dia avy koa mbola tsy manana ventilateur zany ny magasin dia zany tsy afaka mitazona température-nay mba ho 25 degré midina izao zao efa 26 degré hatreto aloha mbola tsy misy fitarainana amin'ilay izy fa mety ho hisy risque fa mbola tsy zao izy no mitranga satria rehefa mamoaka fanafody zany agny amin'ny détail rehefa miova ny fanafody dia miova koa ny couleur ny efa hita fa mbola tsy nahita aloha zay hatreto nefa tsika manana tanjona agnatsara tokony asiana ihany le izy mba hisorohana. Efa azo lazaina ho ambany ny tahany olona voany ny tazomoka any amin'ny fasidiana saingy tanjona napetraky ny fanjakana amerikanina ny anafoana izany tanteraka araky ny viny napetraky izy ireo. Raha any Madagasikara manokana dia mbola betsaka ny olona izay maty ny tazomoka eto amintsika tokony hisy araka izany ny fanatsarana ny paikady izay entina miady amin'izany hoy ny avy eo anivon'ny ministera miany fahasalamam-bahoaka toy ny fampirisihana ireo mpikaroka ara-tsiansa mba hizara ny voka-pikarohan'izy ireo momba izay ady natao amin'ny tazomoka izay indrindra no antom-pisiany fikaonan-doha siantifika andian'ny fahatelo izay tanterahany ministera ny fahasalamam-bahoaka ho fanohizana ny ezaka izorana makany amin'ny famongorana ity tazo mahery izay avy amin'ny kaikitry ny moka ity haina rabary sosy rivo ny rina tekaleo hatrany. Isan'ireo firenena mbola ahitana ny tazomoka i Madagasikara araka ny tatitra farany nataon'ny UNICEF ny volana aogositra 2024 ankizy latsaky ny 5 taona manodidina ny 5 alina no tratry ny tazomoka tamin'ny taona io hatrany manodidina ny 3,9 alina sy 9 no tranga voarakitry ny trangokala vaccin.net manodidina ny 7,700 ireo nondasony fahafatesana tamin'izany tsy mbola resy ity aretina ity eto Madagasikara hoy ny fanazavana. Izany fikonandohara scientifique zany na conférence scientifique dia andian'ny fahatelo ity tanterahana ity. Ny antom-pisiny zao dia fotoana andinihana ny fanatsarana izany ady zany satria mbola aretina mahafaty olona ary mbola misy ny olona tratran'izany aretina tazomoka izany. Tsy misy aloatra eto andotanisa ofisialy mikasika ny tazomoka voarakitra eo anivon'ny ministerin'ny fahasalamam-bahoaka ho an'ny taona 2024. Misy ny atrikasa fahatelo ahafahana mijery ny vahaolana ahafahana miady amin'ny tazomoka eto an-toerana iarahana amin'ireo manam-pahaizana avy eto Madagasikara sy avy any ivelany. Rehefa vita moa zany fikonandoha zany dia mety hisy ny fanaovana ny tatitra zay vita hita teto jerenareo toromarika sy mety ho fanatsarana ny ady ary fotoana ihany koa ahafahan'ireo mpiantsehatra rehetra mifanampy sy mifanoro amin'ny fanavaozana sy fanatsarana ilay drafitra iadina amin'ny tazomoka eto Madagasikara. Anatin'ny ady amin'ny tazomoka ny famatsiana lay ireo tokantrano marefo mila amafisina koa anefa ny fanentanana eny fotony malona ny fomba fisorohana ity aretina mahafaty ity.
ary dia araka ny efa nentina teto amin'ny logité tato anatin'ny andro maromaro izao raha mpitso tokoa no anatanterana ny fiakaratsehatra momota eny Antsahamanitra ary dia mampanantena seho miavaka i momota miaraka amin'ireo vahiny izay nasaina manokana atao anatiny ity hetsika ity. Ny sara mpidirana ao anatin'izany dia 7,000 ariary, mbola misy ihany koa nefa ny famandria-toerana ary dia akoatra ny fampisehoana dia ao ireo karazan-dalao ahafahana mahazo tapakila maimaim-poana sy ahafahana mijery ny ity circuit momota ity. Andehana eo arahantsika ireo tsara ho fantatra manodidina an'izany. Azo tombony indray ny ankizy miaraka amin'ny momota fampisehoana goavana karakara ny Canaseta Events amin'ny sabotsy 9 novambra izao ny fotoana ao amin'ny kianjana Antsahamanitra. Efa vonona i momota sy ny ekipany anome fahafampo ny ankizy rehetra. Ny Canal Saint Events dia mikarakara ny momota ao Antsahamanitra amin'ny fahaenina ny volana novambra ho avy izao, izay ahitana ny circuit momota, la bande à momota sy ny aléa des possibles. Raha mpitso araka izany no fotoana manokana natao ampialavoly sy ampifaliana ny ankizy mandritra ity sy eo iarana amin'ny momota ity. Efa nivoaka androany maraina tao amin'ny pejiny Canal Saint Events ny anaran'ireo tsara vitana nahazo ny tapakila maimaim-poana ahafahana mijery ny fampisehoana. Eny amin'ny plaza Ampefilono mbola ahitana ny tapakila ny tapan'ny maraina raha mpitso hatramin'ny 12 ora maraina. Eny Antsahamanitra kosa no ahafahana manjifa izany mialohan'ny tena fampisehoana. Any Afrika olonanjato no nidina andalambe tao Bamako ao Mali no ny tsy fankasitrahana ny fisian'ireo miaramila frantsay amin'ny tanin'izy ireo mitaky ny fanalana tanteraka ireo tafika frantsay ireo ao amin'ny firenena maliana. Ireo mpanao fihetsiketsehana miandry ny fanapahan-kevitra izay mety hoentin'ny frantsay ireo vahoaka maliana ireo izay nanatanteraka ity hetsika ity tao Andrenivohitry Mali. Efatra amin'ny taona 13 no nisy miaramila frantsay tao Mali. Naneho ny fitakinana amin'ny fanalan'ireo miaramila frantsay ny mponina anjatony izay nidina andalambe tao Bamako o Malzuma mba hisian'ny fiandrianam-pirenena ho izy ireo. Tanjon'ny vahoaka nidina andalambe ny anesoran'ireo miaramila frantsay izay mipetraka any amin'ny faritra maro ao Mali. Manana ny fiandrianany ny firenena maliana ho ireo mponina ka tsy tokony hisy idiran'ny frantsay intsony ny raharam-pirenen'izy ireo amin'izao fitondranana tetezamita misy azy izao. Miandry ny fanapahan-kevitry ny frantsay amin'ny fanalanany miaramilany izay mipetraka ao Mali ireo vahoaka nidina andalambe. Raha tsy haivina ny volana jona lasa teo dia nanambary i Frantsa fa te hampiena anisan'ny miaramila ao amin'ny faritry Sahel amin'ny taona 2020 izay mahatratra 540 eo ny miaramila ao amin'ilay faritra. Indraimbavy eo amin'ny toe-karena maneran-tany mitazona hatramin'ny farany ny famerana ny solika izay vokariny tsy oatra ny 4,000 barila isan'andro amin'ny volana desambra ho avy izao ny OPEP vondron'ireo firenena izay mpamokatra sy mpanondrana solika fanapahan-kevitra izay. Etsekilan'izay dia ambarany Etazonia fa tsy hitondra vahaolana manoloana ny fiakaran'ny vidin-tsolika izay tsy mitsahatra ny midangana any an-toerana sy maneran-tany. Hatreto aloha araka izany dia tsy naomby ny fampidinian'ny rotonta dia ny amokarana solika bebe kokoa hatrany hamalina ny tinady ny tsena amin'ireo tsena sy firenena tena mpanafatra an'izay solika izay. Manodidina ny 7,7 faingo $20 eo ny saran'ny iray baril amin'izao fotoana izao raha ao New York manokana. Andeha rahantsika ny tsara ho fantatra momba ity vaovao ity. Hatreto aloha dia tsy miverina amin'ny heviny mikasika ny amerana ny solika vokarina hatramin'ny volana desambra izay nampiakarina saingy tsy ohatry ny 4,000 barila isan'andro ireo firenena mpamokatra solika tahaka ny Arabia Saodita. Tsy ampy io famokarana io raha ny fanehoan-kevitry Etazonia mihoatra lavitra an'izay efatra etsy izay no nandrasan'izy ireo mba hamalina ny tinady amin'izao fotoana. Fanapahan-kevitra izay nambarany Washington fa ampitotongana ny fiarenana ara-toe-karena manerana izao tontolo izao izay vao avy nisedra fiboana misesisesy. Nanamafy ny OPEP fa efa nisy ny fifampiresahana saingy nomariny misitry ny angovo avy ao Arabia Saodita Abdulaziz bin Salman fa fanapahan-kevitra everiny OPEP fa mety sy tokony ho izy no noraisiny izy ireo. Antony tsy maintsy ameran'izay solika vokarina izay raha ny fanazavana ny mba ahafahana manana tahirin-tsolika ny ambanin'ny tany manoloana ny mety sy ny onja vaovao indray amin'ny valina retina COVID-19.
ananatahiratra amin'ny efatra tapitrisa barila isan'andro ireo firenena mpamokatra solika amin'ity fampienana ny famokarana solika hatramin'ny volana desambra ity. Hatreto araka izany dia mbola midangana hatrany ny vidin-solika noho izay fanenana famokarana avy any am-potony izay. Raha ny nambarany sampandrara iraisam-pirenena momba ny angovo dia tokony hahatratratra any amin'ny 9.1 tapitrisa barila isan'andro eo ny famokarana tamin'ity taona ity ialana amin'ny krizy-tsolika izay tsy nisy afa-tsy 9.7 tapitrisa tamin'ny taondasy. Nampidina ny famokarana ny fandalovan'ny rivo-doza Ida tany amin'ireo firenena manakaiky ny Golfe du Mexique sy ny olana ara-teknika tany amin'ireo firenena mpamokatra. Ankoatra ny solika nefa dia mampanahy ireo mpahay eran-tany ihany koa ny fiakaran'ny vidin'ny entona na ny gaz izay efa miakatra avo efatreny amin'izao fotoana. Tsy mahavaly ny tinady ny tolotra ho an'ny famokarana gaz noho ny tsy fahafahana nanao tahiry tao Eropa izay niatrika atsika lavareny tamin'ity taon'ity. Eo ihany koa ny fiainan'ireo mpampiasa vola ary ny fitsimbadiana any amin'ny fampiasan'ireo angovo azaovaozany. Mialohan'ny sarana dia indro atsidiko aminao ny vinavina ny mety ho toetry ny andro ho an'ny tontolo andro ny rampitso sabotsy 9 novambra 2024. Raha ny vinavinan-kabeny ny toetrandro eto Madagasikara dia atomboka any amin'ny tapany avaratra ahitana ny faritra Diana sy ny faritra Sava ny maripana aloha dia eo anelanelany 20 hatramin'ny 20 degré Celsius amin'ny ankapobeny dia ho maina tanteraka izay andro izay izany hoe tsisy orana. Ho an'ireo faritra any andrefan'ny Madagasikara kosa indray izay ahitana ny Betsiboka, Sofia, Boeny sy Imelaky dia tsy fanalavitra amin'ny toetrandro ny faritra avaratry ny any saingy ny maripana dia somary hiakatra kely ny ambany indrindra 13 degré Celsius raha toka 13 degré Celsius no ambony indrindra mbola ho Betsiboka ihany no ahitantsika an'izay. Ho an'ireo faritra any amin'ny ilany Atsinanana izay ahitana ny faritra Atsinanana mazava ho azy ny Analanjorofo sy Alaotra Mangoro dia eo anelanelany 18 degré Celsius hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana amin'ny ankapobeny ihany koa dia ho tsara ny andro ho an'ny tontolo andro ny rampitso. Ho an'ireo faritra avoatany toa ny Bonglava, Itasy, Analamanga sy Vakinankaratra dia samy ahitana orana aloha somary atevina kokoa nefa izany ho an'ny faritra Analamanga sy Vakinankaratra rampitso efa miomana sahady araka izany ny maripana dia hidina hatrany amin'ny 14 degré Celsius ary 30 degré Celsius kosa no ambony indrindra ao Antsirabe dia ahitana an'ireo elanelana maripan'ireo avokoa. Ho an'ny ilany atsimo Atsinanana dia hisitraka orana ihany koa zany ny faritra Morony Mania saingy somary hafana ihany izay toetry ny andro izay satria any no misy ny maripana isany ambany indrindra 18 degré Celsius ho tsara ny andro amin'ny ankapobeny ho an'ny Matsiatra Ambony, Iorombe, Atsimo Atsinanana sy Vatovavy Fitovonany tafiakatra 30 degré Celsius no ambony indrindra. Ary ny farany izay hojerentsika dia ny any Menabe, Androy, ny faritra Anosy sy ny faritra Atsimo Andrefana amin'ny ankapobeny dia Ibalika indray Ngabe masoandro tsy fanalavitra amin'ny toetrandro androany eo anelanelany 20 hatramin'ny 30 degré Celsius ny maripana amin'ireo faritra ireo. Dia izay ihany koa no azoko natolotra ho anao tamin'ity androany ity, misaotra anao naraka ny aino sy nijery hatramin'ny farany dia mamy fotoana anao ny tenako ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko. Tellement des actualités uniques, dynamiques et renversantes dans le JT. Blossom White nanolotra anao teo ny le JT. Blossom White dia amin'ny vidiny 900 ariary. Ye! Sardine Atlantique, la sardine miaraka tsara amin'ny sakafo tianao rehetra. Sardine Atlantique nanolotra anao teo ny le JT. Ushuaïa nouveau déodorant compressé vous a présenté le JT. De fleurs d'oranger pour une efficacité 48 heures. Nouveau
déodorant compressé Ushuaïa. Université ASEM, une des grandes universités à Madagascar. Université ASEM nanolotra anao teo ny logité. Université ASEM, dignité, créativité, qualité. Tiara nanolotra ho anao teo ny logité. La saveur ultime des fruits. Sardine Liberator nanolotra ho anao teo ny logité. Sardine Liberator, les sardines nampitsiro tsara lavitra noho ny sardine rehetra. Liberator, une liberté de saveur. Miss Ibrahim Dol zay aleandrangà Tanantsirabe tamaga majoanga Pampianatra betraikefa satrara dokotera professeur magistrat Investissez dans une valeur sûre. Ibrahim nanolotra anao teo ny logité. Bijouterie Santia, mividy volamena. Galerie Arena Antanmen, box 15 sy box 37. Matezatol manolotra anao ireo entana azo antoka sy mora indrindra ho aminy. Tôle ondulé, galvabac, tuile siam, amin'ny luxe rehefa izay tiavanao azy. Matezatol ho amin'ny fanorenana maharitra sy mateza amin'ny vidiny tena mirary. 20 taona mihoatra ve ianao? Maniry ianao vaksiny miaro amin'ny coronavirus? Aza misalasala azy manatona avy hatrany ireo toerana voatokana anaovana vaksiny any amin'ny faritra sy distrika misy anao na mbola tsy nisoratra anarana azy. Mitondra kara-panondro, tongava va tombotsoa anao sy ny ankohonanao ary ny manodidina anao ny fahavitanao vaksiny. Vaksiny mahomby sy azo antoka ny ampiasaina eto amin'ny firenetsika. Aza hatrany ireo fepetra fiarovan-tena hisorohana ny fiparihan'ny valanaretina coronavirus. Arovako ny tenako, arovako koa ny hafa. Anao vaksiny a maimaim-pona, tsy antery ary an-tsitrapo ny fanaovana vaksiny. Madagasikara manamafy ny ady amin'ny coronavirus. Bimray, miara-mita no samy salama, miara-mita ny miady amin'ny coronavirus.